Misaotra ny mpandrindra ny fotoana anio nanome ny fitenenana. Andriamatoa Filoha, arabaina. Arabaina ianao fa tafita tamin'ny sedra lehibe sy mafy. Arabaina tsy voahozongozon'ny rivotra mahery, tsy safotry ny rano, arabaina tsy nilavo lefona, tsy nitsoaka an-daharana, izany ka tena lehilahy. Misaotra fa na tao anaty ady sarotra aza ianao dia mbola nahita teny mamy hatrany nankaherezana anay. Misaotra fa na vizana aza ianao dia mbola nitsidika anay hatrany amin'ny toerana tena saro-dalana. Misaotra fa na trotraky ny fanenjehana aza ianao dia mbola nivimbina voan-dalana ho an'ny isam-paritra. Ary tsy nasianao fanavahana hoe ireto ihany no mahazo ny voan-dalana fa na ireo nanangom-bato nitorahana anao aza dia nomenao tsirim-panantenana. Tena fitiavana tokoa no lehibe indrindra. Arahabaina ianao Andriamatoa Filoha, tonga soamatsara amin'ilay toerana mendrika indrindra ahafahanao manova ny tantaran'ny firenena. Ny vahoaka maro an'isa dia efa nino tanteraka fa tsy maintsy ianao no ho Filoha. Voaporofo izao fa tsy diso ny finoanay Malagasy ary ny Malagasy koa tsy minomino foana. Maro ny ompa nandeha handemena ny sain'ny Malagasy sy ny teny maro tsy voatanisa fa tsy nampihemotra anay izany. Raisiko ohatra ny mpanazatra ny Equipe de France Didier Deschamps. N'inon'inona nataony dia maro ny teny nahazo azy fa rehefa hitany fa Mbappé no lakile handreseny dia natsofiny ny lakile ka nahomby izany. Ianao Monsieur le Président no lakile tokana ho an'ny Malagasy handreseny. Maro ny tsy nino, nanenjika ka nitanisa ny lasa. Ny toko tapaka teo aloha, ny vilany nitongilana dia tany amin'ilay boky taloha izany izay efa nariana. Fa ankehitriny ny Malagasy dia efa nanolo ny bokiny ho velirano. Ny hamaroan'ny lesoka teo aloha dia mamaritra mazava tsara fa champion ianao Andriamatoa Filoha. Na dia maro aza ny fahavalo, ny mpanenjika sy ny mpamingana, tsy nahasakana anao izany. Nohenjehina lava kanefa mbola mitraka ihany ary mbola sahy nametraka ny velirano fa tsy namela ny Malagasy ho irery. Niomana ianao, tsy mba andro iray na roa fa aman-taonany maro, mba hanandratra avo ny Gasikara ary noporofoinao hatrany fa ny fitiavana no lehibe indrindra. Noporofoinao izany tamin'ny fitetezana an'i Madagasikara. Novangianao avokoa, eny na ny marofy na ny marary, tsy navahanao ireo osa sy mijaly. Ny velirano dia toky ho fananganana ny hoavin'ny firenena. Miorina ao amin'izany velirano izany avokoa ny fanantenanay vahoaka malagasy ankehitriny. Matoky ny traikefanao izahay ry Andry ka niandry na dia efa sasa-niandry hany ka tsy nety ho tafandry. Ny porofo rehetra nasehonao nandritry ny fotoanan'ny tetezamita dia ampy inoana anao. Tsy misy ny fampindramam-bola nefa tsy nitrosa i Madagasikara, nandoa trosa aza. Koa aminay ianao Andriamatoa Filoha, indrindra fa aminay tanora dia rano, rano mamelombelona aina anay, izay efa main'ny hetaheta te hivoatra nefa tsy afaka. Rano manadio ny fery maharary anay vokatry ny fahantrana. Rano mampatanjaka anay hahatonga anay hitsangana ka hamindra indray. Aminay ianao Andriamatoa Filoha dia rivotra, oxygène manadio ny rà maloto mikoriana ao anatinay ao, nahatonga anay ho sozanina, tranon'aretina, andevon'ny kolikoly. Aminay ianao Andriamatoa Filoha dia afo, afo mandoro ny ratsy rehetra niainanay ka handevona ny kolikoly hirosoanay tanora. Afo manazava ny lalanay, hitsilo ny dianay mankany amin'ny fanandratana ity Nosy malalantsika ity. Afo manafana indray ny fonay izay efa vato teo aloha ka nahatonga anay ho toy ny biby tsy nanaja na ny aina maha olombelona aza. Raha fehezina, aminay ianao dia rano, rivotra, afo, izany hoe fanehoana hita maso ny atao hoe fanahy. Ny firenena tsy misy fanahy dia firenena maty, anjakan'ny demony, fitiavan-tena, kolikoly, hetraketraka, hatramin'ny famonoana ny taranaka mihitsy, na mivantana izany na ankolaka, toy ny fivarotan-tanindrazana sy ny harena sarobidy ao aminy. Sambatra Ramatoa Mialy Rajoelina manana vady mahery fo andry-ankina ny tokantrano. Sambatra ireo zanakareo telo mianadahy manana ray reharehan'izy ireo. Manohana azy amin'ny fiainana andavanandro. Fa sambatra ny vahoaka malagasy manana fanahy ho filoha satria ho avotra ihany Madagasikara. Ka mitsodrano anao ny ray aman-dreny. Ny zoky sy ny zandrinao. Haleo, halasana, tsy ho tafintohina. Ho lavitry ny rofy ara-batana sy ara-panahy ka hahatonga ny Malagasy ho olom-banona. Tsy hahatonga an'i Madagasikara ho sangany aty Afrika sy maneran-tany mihitsy. Hivavaka ho anao izahay vahoaka, hanananao ny hery ilaina, ny fahazavan-tsaina hanatanterahana ny programan'asanao rehetra. Hanananao ihany koa ny fanahy madio hitazomana ny velirano nataonao tamin'ny vahoaka. Ho antsika vahoaka, tsy hijanona ny teo amin'ny fandatsaham-bato fotsiny ihany isika. Tsy ho mpitazana fotsiny isika. Efa natositsika izy, notohanantsika vao aoriana, mba ho tonga eo amin'ity toerana masina ity. Ka aoka tsy isika vahoaka indray no hanohitohina azy na hanelingelina azy amin'ny fanatanterahana ny asany. Toy ny fananganana fotodrafitrasa manara-penitra, fikatsahana ny fandriampahalemana, sy ny sisa Ny tsy fetezan'ny fiainantsika teo aloha dia hoeritreretintsika toy ny kotrana ho fanomanana an'ity voyage manaraka ity. Hoy ny filohantsika hoe raiso ny tanako, andao hifanome tanana isika, dia miara-dalana aminy isika manomboka eto, ho mpiara-miasa aminy. Ho tompon'andraikitra toa azy. Aza avela hianjera ny satroboninahitrao Monsieur le Président. Andriamatoa Filoha, n'inon'inona hiseho eo dia ny velirano dia velirano ihany ka hiaraka hiroso isika. Aza mitakerikerika any aoriana any intsony ianao Andriamatoa Filoha Andry Nirina Rajoelina, hiaraka hiroso isika. Ny Malagasy maro an'isa dia motera matanjaka hifanohana aminao, hiaraka hiroso isika. Any aloha ny fisandratana, hiaraka hiroso isika. Rien ne nous retient, avancez Monsieur le Président. Nous allons construire un bel avenir, avançons ensemble. Monsieur le Président, notre Président tant attendu, avançons ensemble. Ry Malagasy, ny masoandro miratra tsy ho takonana bodofotsy. Ayons l'espoir.